Na dia efa ao anatin'ny fiodinana faharoa amin'ny fifidianana filoham-pirenena isika dia misy hatrany ny toromarika izay omeniny voamera mahaleotena misanany fifidianana ny seni izany ny tianambara. Toromarika izay natao anentanana ny rehetra amin'ny fifehezana ny fampiasana ny bulletin tokana, eo ihany koa ny ampianana ny vato fotsy na ny vato maty ihany koa. Zava-dehibe sy ny safidin'ny olom-pirenena iray amin'ny fifidianana, safidy izay tokony arovana mba tsy ho lasa tsy manan-kery ny vatona rotsaka. Misy ireo fepetra tsara arahin'ny olom-pirenena amin'ny famenoana ny bilita tokana mba tsy ho lasa vato maty na vatona rotsaka amin'ny vata mangarary. Mikasika ny fomba famenoana an'ilay bilita tokana, tsara izany manamarika fa mbola mijanona ho fepetra arahana ireo izay fepetra rehetra nampiasaintsika tamin'ny fiodinana voalohany, izany hoe na penina no ampiasaina, stylo abi, na ny lavitondro, na ilay fitomboka izay marika X. Faharoa apetraka dia raha ohatra ka ampiasa stylo dia tsy maintsy ilay marika X no ampiasaina. Ny zavatra fahatelo ambara dia ny hoe izay toerana misy an'izay marika X izay, izay toerana misy an'izay famantarana X izay amin'iny faritra natokana ho an'ny kandida iny, na aty amin'ilay misy ny numerony, na eo amin'ilay misy ny antokony, na eo amin'ilay misy ny sariny, na ary amin'ilay faritra natokana ho azy mihitsy, na misy famantarana X avokoa izy efatra ireo, rehefa mazava tsara ny safidy ny mpifidy amin'ny alalan'ilay marika na famantarana X na aiza ny toerana misy azy dia manan-kery izay safidy izay. Marina fa mpifidy 50 sy 500 sy 7000 sy 9000 sy 8000 sy 10 tapitrisa amin'ny 380 sy 7000 sy 4000 sy 7000 sy 6 tapitrisa voasoratra anarana amin'ny lisy mpifidianana no tonga nandatsabata amin'ny fifidianana filoham-pirenena fiodinana voalohany izay natao ny 7 novambra teo. Efatra sy enjato sy valoalina sy sivihety sy efatra tapitrisa no vato manan-kery, ary enina amby efapolo sy sivanjato sy enina arivo sy valoalina sy telo hetsy kosa no vato fotsy sy maty. Ny ampianana iota io no fanamby apetraka ny seni sy ny fiaramonim-pirenena toy ny roy amin'ny alalan'ny tetikasa fanoa sy fandio dia manentana ny olom-pirenena mikasika ny fampiasana ny bilita tokana izy ireo.